fodidrafitrasa fampianarana tsy miankina iray indray no notokanana teto tontolo iara ny faran'ny herinandro iny, ka ny ministry ny harena anaty rano sy ny jono no nitokana izany, izay nisolotena ny ministry ny fanabeazam-pirenena notronon'ireo olomanan-kaja sivily sy miaramila aty amin'ny faritanin'ny tontolo iara. Hanomezana fahalalana sy fampianarana manaraka ny fenitra iraisam-pirenena no tena tanjona amin'izao fanorenana fotodrafitrasa izao, hoy ny filohatale jeneraly ny kolege Rabe Gilles. Dia ny mba hanomezana fampianarana manaraka ny kalitao de kalite zany, fampianarana ny kalite, éducation de kalite ho an'ny ankizy, ho an'ny mpianatra eto tontolo iara. Hitantsika angamba fa io ny kolege lycée zay misy atsaboniko ny douzième ka hatsamin'ny terminaly am'izao fotoana zao, paroa manarakaraka an'izay tsy maintsy mahavoafehy langue anakefatra zany, io moa ny langue france, teny frantsay zay zay no école d'expression française izy tya, de eo miteny tsofo de tsy mavoaky tsy maintsy mahavoafehy teny soa zany mpianatsa ako de miteny anglisy. Tao anatin'ny kabarin'ny fandimbiasany no nanaraota ny ministry ny harena anaty rano sy ny jono fa efa betsaka ireo fotodrafitrasa vita ny fitondram-panjakana aty tontolo iara, ka manentana ny tsirairay izy amin'ny mahazanaky nyity faritra ity azy ny mba hiaraha-miasa amin'ny fanjakana mba hisian'ny fampandrosoana maharitra mipaka hatrany ifotony.